Faly miaravantsika rehetrarehetra indray atao ato amin'ny korbanina ihany dia tsara kely astuce kely ho anareo izay androany. Mety manontany tena hoe iza ny olona ao ambadika ireny fanaovana publication amin'ny réseaux sociaux amin'ny LinkedIn, YouTube, site web sy ny page Facebook-nay ireny sy koa mety manontany nareo hoe aiza no ahitanay an'ireny hevitrana publication sy contenu avoakanay ireny dia izay secret izay no validiko anatin'ity vidéo ity androany. Dia manasa anao zany hijery hatramin'ny farany an'ity vidéo ity. Aty amin'ny voalohany dia tiako hazavaina kely hoe inona ilay resaka amin'ny fanaovana stratégie de contenu dia zavatra mila fantarinareo aloha anatin'ilay izy. Point anankitelo ihany resahako anareo alohan'ny hamelako an'ilay fanontaniana napetrako tamin'ny voalohany teo. Voalohany indrindra aloha raha hanao contenu ianao dia mila safidinao tsara hoe inona ny zavatra avoakanao, izany hoe mifandraika amin'ny secteur d'activité anao ilay izy sy mirépondre amin'ny besoin ny cible anao, izany hoe raha ohatra ka raisiko hoe mivarotra akanjo ohatra ianao dia amin'ny resaka lamaody izany ny publication afaka avoakanao, afaka mizara tips kely ianao mahakasika hoe aiza misy mpanjaitra tsara dia manao lista kely ianao dia partagenao amin'ny ireo mpanaraka anao hoe raha mitady mpanjaitra nareo dia reto misy, iny ahafahanao manampy ny hafa. Ao anatin'izay koa mila mijery ianao hoe inona ny support ampiasainao, le support tiako tenenina le hoe mampiasa vidéo ve ianao, mampiasa sary sy ohatr'izany. Dia ao amin'ny lafiny io misy an'ilay vidéo efa nataon'ny mahery izay resaka identité visuelle, iny nahafantaran'ny olona anao hoe rehefa mijery an'ity couleur ity za dia ihany n'ity entreprise ity. Dia raha mbola tsy hitanao iny vidéo iny dia apetraka eo anaty description ny lien dia jereo ao hoe ahoana ny importance ny resaka identité visuelle anatin'ilay stratégie de contenu. Satria ao amin'ny pagenao tsy dia tsara zany raha hoe feno couleur samihafa be da be hoe androany mampiasa rouge dia raha indray bleu dia raha indray vert fa mba asiana charte graphique kely asiana identité hoe vao mahita rouge zao zay dia izao mieritriretinay. Teboka fahatelo farany mila mametraka nareo calendrier éditorial. Ny ataonay misy outil izay hitanay mety aminay dia efficace izy tsotra izy ampiasainay dia anatin'izay rehefa hitanay hoe reto no contenu avoaka mandritra ny semaine dia mampiasa an'ilay RTBOL izay raha ohatra hoe mbola tsy hitanao koa ilay RTBOL dia apetraka eo anaty description ny lien manazava hoe inona ilay RTBOL. Ohatrany hoe tableau de bord kely na contenu zany ilay RTBOL raha tsotsorina ilay izy. Ao anatin'izay rehetrarehetra izay hitany contenu, hitany support na contenu natao, hita hoe revenir ilay izy publiena dia eo koa misy astuce kely afaka atorony anareo rehefa manao programmation mamoaka contenu izay rehefa sabotsy salady tsy hoe miasa sabotsy salady korbanina fa misy outil ampiasaina afaka miprogrammer publication. Raha amin'ny Facebook zao dia misy an'ilay créateur studio iny dia manao créer anao dia any ambany misy hoe programmer la publication dia programmenao amin'ny daty izay itiavanao azy na amin'ny firy dia avoakany iny amin'ny ora iny. Raha sur LinkedIn indray LinkedIn tsy manome an'izay possibilité miprogrammer izay fa mampiasa an'ilay outil izay hoe buffer dia iny koa mampidirinao publication anao dia programmer ny voaka sur LinkedIn ilay izy. YouTube koa misy rehefa mampiditra vidéo ianao dia any amin'ny farany misy choix hoe programmer sa publier maintenant sa misy choix maromaro dia programmer ilay izy dia afaka publier amin'izay fotoana itiavanao azy, izany hoe raha misy zavatra tianao publier sabotsy na lahady na alatsinainy mety foana dia afaka programmenao aloha foana ilay izy. Dia ny important an'izay zavatra izay mila régularité ianao fa manao contenu fa tsy hoe androany ianao mamoaka dia raha pitsy indray tsy mamoaka dia afaka raha volana indray vao mamoaka dia tsy misy dikan'ilay izy satria lasa tsy visible foana ny pagenao fa plus ianao manao contenu plus hitan'ny réseau ilay izy hoe ty page ty zany be interaction be dia plus visible ianao. Zay zany important be anatin'ilay stratégie na contenu hoe mampiakatra ny visibilité anao. Exemple hita mivaingana zao korbanina 8000 followers izy tamin'ny voalohany zao izy efa lasa 23000 tao anatin'izay fotoana izay nampiasa an'ilay contenu. Dia amaliko an'ilay fanontaniana amin'izay ary hoe iza ny olona ambadika ilay fanaovana contenu sy hoe aiza no ahitany an'ilay idéana contenu isan'andro. Ny olona ao ambadika ilay izy izay rehetra miasa tao amin'ny korbanina ilay olona efa hitanareo manao vidéo rehetra reny mandray anjara daholo amin'ny fanaovana contenu. Napiko an'izay hoe aiza no ahitany an'ilay idéana contenu
tiako tenenanareo fotsiny tamin'ny voalohany olona iray ny sahanany hoe fanaovana publication no contenu dia hita hoe somary sahirakirana ihany ny fanaovana liste satria mahita idée anao 2-3 jours une semaine fa après tena sarotsarotra mahita idée hafa indray dia nahita outil zay calendrier éditorial pendant une année no adaptenay amin'ny ka ny activité anay ohatran'ilay teneniko tamin'ny voalohany hoe choix le contenu avoaka zany fa ndraiky amin'ny activité anay fa le outil manome directive fotsiny hoe androanareo ty topic ty no avoakanareo rahapisinareo ty indray ny avoakanareo iny zany dia efa nanampy be anay nahita an'le outil zay dia olona ray ihany mijery an'izy dia sy nanao an'izy dia oui nanampy dia fa rehefa nandeha fotoana dia somary limité ny idée sahirakirana dia farany nahita hevitra izay efficace le tsara taminay décidé zay hoe isaky ny lakamisy ariva izay rehetra atao ampiasana mivory dia samy mitady an'le contenu apetraka eo ambany masina eo zany le calendrier hoe reto ny contenu antsika tokony avoaka mandritra ny herinandro dia samy mameny heviny ny mpiara-miasa rehetra hoe zao ny hevitro amin'io dia izy raha bita be dia mahavita mahita contenu mandritra ny herinandro dia sady diversifié be le idée sy mahita zavatra hafa mihitsy satria tena samy manana fomba fisaina ny daholo samy manana créativité amin'ny daholo dia hitanay hoe nety dia zay aloha astuce anankiray afaka appliquenareo koa ohatra hoe hamoaka contenu isan'andro nareo afaka miara-miasa anatin'le izy dia ny exécution fotsiny afaka mampiasa an'le outil nampiasaina rehetra teo raha anao resaka vidéo zao misy logiciel mora be fanaovana azy partager ny tahina ao koa ny le rehefa resahana resaka RTBOL sy ny zavatra rehetra teo raha anao resaka sary nareo misy resaka design Canva zao outil gratuit afaka ampiasainareo zay zany ny torohevitra afaka natoko anareo androany iny amin'ny fomba fiasan'ny coordinateur sy fomba fitadiavana contenu dia mino zay fa manampy anareo reny contenu avoakanay reny ohatra hoe success stories misy lesona afaka toana be dia be ao anatiny dia prototypes anay avoaka isaky ny mercredi arrive reny ny coach isa-maraina manome motivation anareo vao maraina hihetsika hipasser à l'action mino zay fa manampy anareo reny dia voarainay koa le retour mahafinaritra be anareo reny hoe mahafinaritra le zavatra atao dia misaotra fa reny mampanosika anay anao zavatra tsara ho anareo foana dia raha misy zavatra tianareo zarainay tianareo antaniana dia aza misalasala ny manoratra anaty commentaire na amin'ny antso an'ny Corban fa voniny izay ekipa mahafinaritra be ireo anampy anareo amin'izay ilainareo anay raha hitanao fa nanampy anao ty vidéo ty dia aza misalasala mizaha anazy amin'ny namanao rehetrarehetra dia izay fa mirary soa antsika rehetra veloma daholo eo